indray. Faly aho Rija, tany am-piangonana tany ohatran'ny naheno vaovao mahafaly aho. Raha tsy diso aho ohatran'ny hoe voafidy filohan'ny sampana indray ianao anaka. Marina izany Neny fa dia ny Tompo no nifidy e. Dia apetraka eo am-pelatanana ny fanefana ny asa rehetra fa inona moa izay mpanompo kely tsy mahasoa ity e. Eny anaka, fanetren-tena izay nefa mampahery anao aho anaka fa sarotra ny asan'Andriamanitra. Ary raha ny tena marina ara an, manam-pahavalo ny asan'Andriamanitra. Ary mahatsiaro aho misy kisangisangy tenin'ny olona ohatra miteny manao hoe aleo hono mitarika omby iray camion tsy izay mitarika olona dimy. Asa izay mba tiany heverina amin'izany ianao nefa lehibe ianao angamba mahatakatra ny tiako ambara anaka. Hendry Neny. Misaotra betsaka amin'ny torohevitra nomen'i Neny ary mahafaly ahy izany teninao izany ary mino sy matoky aho fa ny fifampitrotroantsika am-bavaka amin'ny asan'Andriamanitra. Ee ka mipetrapetraha amin'izay Neny a! Eny anaka, ie tsy leo orohiko izany izy e! Ee misaotra betsaka Neny ee. Dia mahereza indrindra anaka, mahefà be amin'ny asan'ny Tompo. Ee, Neny koa dia torak'izay, mahefà be amin'ny asan'Andriamanitra. Ee. Rambola! Ahoana se Tompo? Avia moa anao aty aloha e! Eka! Hay! Ka efa tonga nareo mianadahy? Arahabaina angaha moa nahazo filoha filohan'ny sakana? Tsy sakana izany ry Mbola fa sampana. Hay! Ka aza mahalala an'izao fa izao ary ro mbola ataon'ilay mpiasonareo iny no hoe filohan'ny sakana Dorcas hono. Ka misy marary anie ny vavan'indramatoa iny e! Oh ka za sy mahalala ko. Eh! Ok re zay Rambola fa mandana karakarao ny sakafo efa noana izy mianadahy. Hay! Aa ka zay zany fa sa manahy fa ny sakafo efa vitako vonona ao fa eh eh mipetrapetraha eo nareo fa. Hono ary Riza, dia ahoana moa izany ny fomba hitantananao an'ilay sampana tanora kristiana? Ny eritreretiko aloha izany Rojo a, dia ny ara-panahy izany no tena ho avotrako bebe kokoa izany ao anatin'ny fikambanana. Satria izany tsy hoe lesoka nataony teo aloha izany fa fanampiana ny efa nataon-dRareo mpitarika teo aloha izany dia tsy maintsy any amin'ny fiainany ara-panahy izany no tena hampitomboana bebe kokoa izany ny fiaraha-miasa ao anatin'izay. Eny e, izao fotsiny izany izay mba handraisan'ny ankizy tsirairay anjara mba hampandrosoana an'ilay sampana. Marina mihitsy izany anaka, fa Andriamanitra ange hanome hery anareo an, azahoana mananteraka izany asan'Andriamanitra izany e. Mahereza e. Magnenga tompoko fa vita ny sakafo. Hay! Ndao rankizy a! Efa noana mihitsy koa izany. Tena nataoko antonona asika mihitsy to. Eh! Misaotra Rambola! Hay Rambola mihitsy anie mikarakara an'ity raharaha ity e! Ah, mba taitao ao fa. Ornella! Ornella! Ahoana re anako ô? Tss! Inona koa no nataonareo any ambadika any? Ary nareo ihany nefa tsy miteny Hay mihitsy. ve efa tonga ato ianao e? Efa ato aho. Sady misy zavatra mandreraka be mihitsy tany am-piangonana. Ka inona aloha to mahamalomaloka endrika anao e? Fa nisy inona? Ara-baraka tsika ry Neny a. Ohatry! Oh ry anako ô! Fa nisy zavatra tsy nety nataonao tany angaha? Ny zavatra tsy nety aloha tsy misy. Fa inona? Fa ny mandreraka anah dia izao fotsiny. Vita ilay fifidianana? Vita ilay fifidianana. An, dia ahoana? Faharoa, tsy izaho no lany. Fa iza no lany? I Rija. I Rija. Be dia be nge ny Rija ao am-piangonana ao e, ka iza amin'ireny? Rija zanaka fifohazana. Ah, sao dia ilay i Rija zanak'i Ramatoa Ravony? Iza indray? Re, ry ô. Dia ahoana izany? Ny tena mahasosotra ahy dia ity, izao voninahitritsika izao. Zao harenantsika zao, tsy misy dikany zany amin'le olona nifidy tao am-piangonana tao, fa olona tsy de mankaiza ary no voafidy, de zay no mahasosotra ahy. O ry Andry a! Ka na ny vokatra ataontsika ireny aza ve, ohatrinona ny vokatra ataontsika no tsisy lanjany amin'ny fiangonana izany? Ka mitapona angamba ny masony ko. Ahoana ry Taomy ny sakafosika? Andrambola aloha zao mivavaka e! Ah! Ah, hiasa vehivavy akao mantsy. Ataovy mivavaka roso a. Ataovy mivavaka Rambola fa tsy maninona izany a. Ataovy Rambola fa efa anjaran'i Rambola a! Ary hivavaka ary isika. Andriamanitra ô, Ianao izay ho mpanome ny soa, tahionao izahay amin'ity sakafo nomenao anay ity. Amin'ny anaranao Jehovah Andriamanitra ro angatanay izao vavaka izao. Tahio ny sakafonay. Amen. Ndry fa maninona ny laoka atao kely? Hay! Sao dia nohanin'ny saka teo? Ampio kelikely amin'ny adrory e! Aiza misy saka eo Rambola a! Tsika angaha manana saka? Alifasy rangahy ny sakafo fa vita io, varivary ihany ro mahavoky fa ilao koa ka ho aish. Efa mitandro ihany ny andro. Iaho anefa nagnandrangandrana kely ihany tany an-dakozia fa ny anahy raha kelikely ro haniko fa ny ampango raha fa nohaniko. Rija! Ary raha politika zany mba inona no atao? Aa ka ny anahy zavatra ny ampango fa. Rambola ve hitanao e? Aa aa ino ry mpitsabo eo? Eo ianao Rambola ve nipetraka? Aiza moa fa taiza? Ino vianao? Io Rojo a. Ary aiza izay rano Rambola? Andraso manaka rano ka. Mankateta misy manisy zany raha rankizy. Ataovy ary izy mianadahy fa. Lavalava mihitsy ny ady hevitra androany iny Rojo a! Lavalava mihitsy. Ary hono hoa Rojo, inona no nahatonga an-dry ohatran'ny somary nisy niresadresaka kely teo amin'ny sisitsisiny teo ilay vita ny fifidianana e? Tsy fantatro mihitsy fa ohatran'ny, tsy haiko e, tsy fantatro, tsy tsy henoko mihitsy zavatra notenenin-dry zareo. Iny izany ohatran'ny nahalasa saina kely ihany eritreritra an'izy iny nony avy eo. Eny e, tsy ataontsika mahasakana antsika izany amin'ny asan'Andriamanitra fa enga anie mba mba ho dinidinika fampandrosoana koa nataon-dry zareo teo e. Ee, ka mazotoa, mazotoa ary. Ee, mazotoa izy mianadahy. Nenonao kely an! F'ilay ramatoa Ravony iny koa ange e! Mba miseho manindritsindry ahy mihitsy rehefa mba misy hevitra aposako ao am-piangonana ka mivory ny dekona eh! Toheriny daholo izay hevitra aposako. Ka zay mihitsy no tsy laitrako an'ity fifohazana fifohazana ity ao am-piangonana ko. Hatramin'ny nahatongavany io, indrindra izy mianaka ireny, roa taona mantsy zareo no tonga teo, dia tratran'ity fifidianana sampana ity, dia izy lany io ny zanany. Dia jereo anie e! Mivaha daholo ny zavatra izay heverina ohatran'ny hoe mandeha sy heverina ho mety ao amin'ny fiangonana vao tonga izy mianaka ireo. Manjary lasa tsy misy ambiance, tsy misy zavatra mahafinaritra mihitsy ao am-piangonana. Dia izay no mahakamo be ahy. Mandreraka mihitsy anaka. Fa ity no lazaiko anao a. Nisy fivorianay tao fa hoe hanamboatra an'ity rihana fiangonana izany. Dia ao amin'ny Hilton no atao izany ilay sakafo, angalana vola io. Dia mba namosa-kevitra aho hozy aho hoe maninona moa re olona raha mba manao lavantina whisky tsika? Fa nahavita rihana tsara mihitsy ange ry zareo ary tsy lazaina nanao an'io e satria vola be dia be no azony. Ary henoko mihitsy iny. Dia inona hozy ianao no navalin-dRavony? Azafady tompoko hozy izy, tsy mety amintsika fiangonana izany mivarotra zava-mahamamo izany hozy izy. Satria ao soratra masina hozy izy misy hoe lozan'izay manome toaka ny namany ka mahamamo azy. Inona hozy ianao? Dia natao ny tsangan-tanana. Ny azy ny lany. Za nihahaka teo. Ss. Ka tsy handroso mihitsy io fiangonana io. Ny fiangonana anie matoa mandeha dia vola e. Ka rehefa ny zavatra ohatran'izany no laviny, inona ny azahoany vola ankoatran'izay? Ary henoko mihitsy ilay tena tsy lazaina. Henoko mantsy, ngamba ny ampahatelon'ireny tsy lazaina, vidina whisky tamin'ny lavanty. Ndray nentiny tany am-piangonana ny whisky fa tsy tany amin'ny Hilton tany dia lany tany ilay izy. Ka ohatran'ny manahirana izy ity hoa, fa zao ry neny a, tadiavako hevitra iny, na ho faly neny aloha na tsy ho faly amin'ity zavatra ataoko ity, de zao, ataoko mangatsiatsiaka ao am-piangonana ao mihitsy iny Lerija iny, ary ataoko tsy mahavita asa iny, fa rehefa tsy misongadina iny an, de izaho no misongadina. Marina mihitsy aloha izay e, fa henoinao tsara kosa aloha an. Aza miseho misy ho tsy tia an-dRija ianao fa mody hilangolangoana foana hatrany hatrany izy fa raha vao miseho ianao hoe elah le ty tsy voako, elah le ty sahala amin'izao a, tsy mahavoa ny tetika ataonao. Ah! Zay ange tsy avozona an'ity neny ty tonona kely aloha. Tsara mihitsy le hevitra. Nareo tanora rehefa manao zavatra entin'ny fo mientanentana fotsiny dia pa pa pa. Ee. Alao moramora fotsiny, calme ianao manao an'le zavatra. Azoko tsara, zany hoe. Hetsarana velatsihy izany. Izay mihitsy! Mody Tena tiako izay. tsikitsiky eo a, nefa mikobay ankelika ihany, Ary ka hainao raha ihany vao e. variana tonga dia donainako eo ny raisina. Hainao ihany ange ilay zavatra e! O ramatoa mba avia kely ianao azafady e! Ahoana e? Za zao maika handeha mihitsy fa saika efa handeha mihitsy. Ah avia fa maika zatra mampiasa ny saiko mihitsy. Inona indray e? Fa misy inona? Tsy haiko fa ohatran'ny ny fiainam-piangonana mihitsy ohatran'ny misy olana mihitsy e! Ohatran'ny tsisy mandeha amin'ny laoniny mihitsy ny zavatra rehetra rehetra manao atao ao. Jerenao hoa tamin'ilay fiaraha-misakafo omaly izao, ilay nikarakarain'ny fiangonana. Teo amin'ny sakafon'ny olona manan-kaja sy ny président synodaly, ny entrée rehetra rehetra tena be sira mihitsy. Zany no tena tsy azo inoana fa nihoaka daholo ny olona izay nihinana an'ilay izy. Menatra aho a! Zany tena tsemboka mihitsy aho, menatra. Fa iza nikarakara ilay sakafom-piangonana iny e? Ve Rija zanak'i Ramatoa Ravony fa izy indray e? Ndry. Fa tsy Rija koa nikarakara fanamafisam-peo androany e? Izy ihany ko. Ka na ny fanamafisam-peo tao am-piangonana ary ny sonorisation fa lazaiko anao tsisy nandeha amin'ny laoniny ihany koa. Tsisy nifantoka tamin'ny fotoam-pivavahana mihitsy ny sain'ny olona. Fa zay ny anataoko hoe misy olana mihitsy ao am-piangonana ao fa inona ny zavatra mitranga ao e? Ka maninona ary raha ahena fotsiny ny andraikitra tanany rehefa tsy arany le izy e? Humm. Tsy izany mihitsy ny fahitako azy e. Tsy izany mihitsy aloha e. Za mieritreritra mihitsy hoe misy manao sabotage mihitsy ao fa tsy fanaony mihitsy izany hatramin'izay fa izay zatra nomena andraikitra nomena azy hatramin'izay a nandeha tamin'ny laoniny daholo. Sabotage ahoana koa e? Dia ny fiainam-piangonana ve no potehiny? Tsy mba mino an'izany aho ry dada. Angamba mety manana olana izy any ho any dia lasa ny zavatra ao am-piangonana no tsy mandeha amin'ny laoniny fa iza koa dia sabotage. Aza manao an'izany ianao an! Fa tena ahitana an'izany mihitsy any am-piangonana. Fa tany amin'ny fiangonana tarihin'i Pasitera Dera lazaiko anao fa nisy diakona anankiroa tsy nifankahazo. Dia tsy nifinganin'ny vatana ilay diakona anankiray, fa eny am-pitondrana kapoaka eny ilay rangahy nitsahany nitady kirarony. Nitrosona ho ahy ilay rangahy, nitrosona tamin'ny tany niaraka tamin'ny kapoaka rehetra rehetra. Sady ny tena olana dia izao, ilay rangahy indray nieritreretina fa hoe fahotan'ilay rangahy hono ny antony nahatonga azy nitrosona tamin'ny tany teo. Zany ny eritreretinao tsy ahitana sabotage any am-fiangonana? Fiainam-piangonana anie lazaiko anao fa ahitana ny olana rehetra rehetra tsy takatry ny saina mihitsy rehefa tena tsy mifankahazo ny mpivavaka e! Iza anefa no mahazo tombony amin'izany e? Edriko, devoly ko! Mazava ho azy fa ny devoly. Ko maninona ary raha antsoinao mihitsy ny Rija e? Tena hevitra mihitsy izay. Ndana ary ianao raha andefa aloha izy antsoiko rehefa avy eo e. Eny ary Zay, e, rehefa zay avy zany eo an. miherina e. Allô, allô Rija, mba saika hanontany an'ise fotsiny aho hoe, fa ise ve nikarakara ny fanamafisam-peo tao am-piangonana androany? Ary le sakafo omaly nokarakarain'ny fiangonana e? Ah, Rija. Manahoana se? Salama ianao? Fahasalamana. Ahoana? Inona resaka? Ah, fa miandry anao mihitsy zao pasitera ato. Ay. Mandroso ianao? Ie. Mandroso aho miandry anao ao amin'ny birao. Eny ary. Eny ary. Mandrosoa se a! Ee, misaotra indrindra pasitera. Petrapetraho fa tsy dia ela akory fa. Ee. No, petrapetraho. Misaotra tompoko. Ie. Nampiantso an'i Seho aho za fa tena ohatran'ilay zatra mampiasa ny saiko mihitsy no tena. Nisy zatra tsikaritr'i Se ve omaly tamin'ilay fiaraha-misakafo aloha e? Aa ny zavatra ohatry ny nahafaly ahy za pasteur dia ohatry ny hoe afa-po daholo ny olona niresaka tamiko. Dia jereo an! Tery amin'ny latabatry ny olona izay nasainy, hitanao ka ny président synodal sy ny olona manan-kaja rehetra rehetra. Ze nihinana an'le entrée rehetra rehetra nioka daholo. Tena zany ho'a nahazo ahy tena henatr'olona zany. Tena tsy haiko, le sira ho'a ohatran'ny hoe sira nafafy, ohatran'ny hoe nararaka. De za raha de gaga mihitsy, nefa fantatro tsara mihitsy hoe tsy sakafo nokarakarain'i se hatramin'izay, tsy nisy olana mihitsy, zay nge no mahavariana ahy e. Kanefa ange Pasteur niala avy any aminay tao amin'ny latabatra tao aminay izy an, Alohan'ny nitondran-dry zareo mpikarakara azy teny ambony latabatra, efa tena nojerevako tsara daholo fa atonony tsara daholo Nanandrana ny ve se sira. aloha e? Nanandrana? Nanandrana mihitsy aho ka! Misy zavatra tsy milamina mihitsy ao. Ka zara niteny tamin'i ramatoa mihitsy ange teo e! Misy manao sabotage mihitsy ao amin'io fiangonana io. Tsy mino mihitsy izy. Fa za aloha tena mieritreritra mihitsy fa ny olana fotsiny hoe iza le olona? Fa tsy haiko fa se mihitsy angamba no tian'olona kendrena amin'izany e. Zany ve pasteur de. Fa tsisy olona ahiany se ve ao am-piangonana ohatra tsy fantatra? Za Hoe hanao tsy an'izany manana zavatra olona izany. ahiahiana amin'izany mihitsy pasteur de hono hoa ry président synodal zany tezitra be tao. Tsy te hatao izy ve moa tezitra amin'izany fa ny tena menatra dia. Fa ma mahereza ry se fa tsy tsy olana izany akory fa aleo jerentsika hoe mino ma mivavaka tsika mba ahitantsika ny hoe inona fototr'izany olana izany e. Mampalahelo Mino aho fa tsy ohatran'izany avelan'Andriamanitra pasteur. hipetrapetraka foana amin'izao izany. Fa mampalahelo ilay fiainam-piangonana. Se rahateo tsoriko aloha fa tena malahelo an'i se mihitsy aho fa tsy toetran'i se mihitsy izany. Izaho aloha matoky an'i se, atokisan'ny olona rehetra rehetra mihitsy se rehefa manao zavatra e. Fa misy olana mihitsy ao. Dia misaotra pasteur fa dia tena za zao tsy nahalala n'inon'inona, za zao efa mba faly ery tany an-trano hoe Milamina ny zavatra rehetra e, raika e nisy an'izany Tena raharaha be mihitsy zany. Tena raharaha be fa dia misaotra anao koa aloha nampatsiahy an'izany an, mba niteny an'izany satria mba ahafahako mieritreritra ihany koa ny zavatra atao rehefa any aoriana Pasteur. Eny a, na ny zavatra nataon'i se tsisy olana mihitsy hatramin'izay. Zay ihany fa ho hitantsika eo ihany marina rehetra rehetra fa ny tsy mandry mihitsy ny saiko e. Misaotra indrindra Pasteur. Misaotra e, eo. Eny Eny ary, ary. eny dia angata-dalana sady Eny ary e, Eny ary andao ary Pasteur, aloha, eny tompoko. mandra-pihaona. Eo. Inona re ty le trakreniko? Oadray tsy! Inona koa ary ty ataon-dry neny? Ny ataonao no anontaniako. Za mba maka ambiance, mba falifaly angaha sao alefa kely fa nareo koa tsy. Aa! Zaza tsisy antony. Fa ahoana ka ny olona zany tsy handihy mihitsy zany ny olona? Za tsy manao anao hoe mandihy fa misy fotoana ny handihizana ry Andry a! Fantatrao izany? Hay, petraha neny aloha fa aza tezitezitra eo, petraha aloha fa misy zavatra mahafinaritra Petraha aloha, petraha aloha vetivety Zay mihitsy no mahatonga anah manao bal aloha amin'ny fotoana io an, fa manao répétition iny, ataoko an'le fanaovana azy mihitsy. Hitan'i neny e? Henoy tsara Le sakafo tao am-piangonana io manapaka ny tsinaiko io. Dia mandihy? Ie, mandihy satria nahoana? Voky loatra? Tsy izay mihitsy, tsy izay mihitsy, fa voa mafy tao Rarija. Zay indray, zay indray Rija, zay indray Rija. Voa mafy tao mihitsy satria nahoana? Tonga tao ny synodam-paritany an, sy ny vahiny manan-kaja be dia be nasain'ny fiangonana, dia tapahan'ny komitin'ny jobily sy ny komity rehetra tao fa hoe Rarija no mankarakara ny sakafo. K'inona ny idiranao amin'izany e? Maninona izany? Marary ny foko. Hay, fo adala io. Satria nahoana? Rarija manao an'itsy, Rarija manao androa, Rarija manao an'itsy zavatra itsy. Dia tsy zakako. Dia ahoana no nanaovako azy? Mandeha ilay entrée, dia efa jerevako tsara hoe iza no mpanatitra ery amin'ny président synodal sy ny olona manan-kaja. Dia voatamy avy any ilay ankizy. Dia ahoana no nanaovako azy? Eto aty! Dia manala ilay vao manaraka, dia vao miverina, kitsikitsikitsikitsiky, dia lasa, kitsikitsikitsikitsiky, dia lasa. Inona io kitsikitsiky io? Rarahako sira vovony. Mandalo ny an'i Prezida Synodaly, ny rarahako sira vovony. Nandalo ny an'i Pasitera sy Ramatoa, ny rarahako sira vovony. Nandalo ny an'i Vahiny Manakaja, ny rarahako sira vovony. Izany no atao hoe mpamosavy. Ihi! Inona ary ity mifampiteny hoe mpamosavy ity? Koa ny tsika sy neny ange olona mpinamana tsara e! Tamin'ny voalohany mifanaraka tsara fa hoe aa ianao a adversaire-ndRamatoa Ravony, maman Rija, Za aloha adversaire an'i Rija de le hoe etsarana avelatsihy de nifanodona kely mihitsy teto, zao ndray neny nivadika. Azafady a, azafady. Taloha izany fa tsy zao, tsy amin'izao fotoana izao intsony. Za ange ry andry efa mba mi antitra e. Mbola hisary adala handeha hialona an-dRamatoa Ravony ve aho? Aa, ny efa vita aza nanenenako. Ary izay koa no itenenako mafy anao, ok izay anaka. Be loatra izay fahotana efa vitanao izay. Tssy. Be loatra ahoana ry Neny a? Za aloha tsy mahazaka a! Za te hisongadina. Azon'i Neny izany e! Noho izany aho tsy maintsy ataoko izay tiako atao fa zay ny ahy ny zavatra fantatro zay. Za aloha faly e! Satria nivingivina mihitsy ry ry pasitera a, nivingivina daholo ny prezida sy vao nanandrana ka nanatelina. Vadin'ny prezida synodal io teneniko io. Nalaina aingana le jus, jus tokony maharitra elaela, Ngohana ndray mihinana! Pasitera, iny le paoziny somary ohatran'ny mora miboramena iny, boramena tsy ohatran'izany, afa-baraka. Fa na izany na tsy izany an, mbola misy mahasosotra ahy ihany. Dia faly ery ianao amin'izay zavatra izay? Faly aho aloha fa mbola Faly tezitra, ianao? mbola misy mahatezitra, mbola misy mahatezitra. Izao ny mahatezitra anah. Nivoaka tao le olona tsy voasira, Félicitations Rija a! Bravo e! Ankasitrahana e! Tena mahay ianao e! Hoy aho hoy e! Dia mbola narary indray ny foko. Dia izay no tsy zakako. Songadina foana, Rija e! Hoy e! Hoy e! Songadina dia noho izany tsy mataty Rahandry dia tsy maintsy ataoko izay tiako hanaovana azy. Zao ry Andry no izy a! Azonao tsara? Za zao dia manan-kevitra mihitsy hoe alao ianao io hakana namana. Inona io namana io? Zay no mety zay! Hakana vady f'inona ndray? Ka zao anie ry Neny e! Tsy ho hendry mihitsy ianao e! I Sahondra le efa hoe atao fiancé-ko iny, le nameko an'le peratra volamena 24 carats misy safira top eo amboniny, nateriny teo afakomaly le le Ndry! peratra. Ka ataony inona iny? Efa fantatry ny olona ange ary tsikilovin'ny ankizy vavy anie ny zavatra ataonao. Mandeha amin'ny moto ve anaka? Androany vehivavy iray hafa, rahampitso hafa, rafakampitso hafa, dia ohatr'izay foana ilay fiainanao. Ataon'ny ankizy inona ianao? Ankizy izany no saro-piaro amin'ny tsisy dikako, ankizy mba namako ange ireny ry neny fa tsy hoe izay miaraka amiko akory dia Namana henoko inona daholo. ny namana, fantatry ny ankizy daholo ny lohanao fanaonao e! Humm. Alao aloha andevo ohatran'ny tsy namako neny ty ka. Izay mihitsy. Zao no ataoko anao an. Mandàna misaina kely. Na hoe andeha hivoaka kely ny tanàna aza ianao tsy mampaninona ahy fa mba misaina anaka. Efa be loatra ange izay zavatra vitanao izay e. Be loatra ny fahotana vitantsika mianaka. Za aloha dia tsy afaka hanao n'inon'inona mihitsy an. Azonao izany e. Ny momba an'i Ramatoa Ravony iny an, reny aho zanako nanenenana. Satria fialonana diso tafahoatra tsy tian'Andriamanitra ange izany e. Ny saina no ampiasaina tsara io loha be io fa tsy ny fo mientanentana manao an'io retraretra io. Tsangana aloha dia mandana mivoaka. Raiso ny moto raha te handeha moto ianao. Velomy ny tomobile raha te handeha tomobile ianao. Vadika indray ny. Tsy mivadika mihitsy aho anaka. Ampy izay vao averiko indray. Aty amin'ny kianja Manandriana no misy antsika amin'izao fotoana izao ry havana, lalao famaranana eo anan'ny STK sy ny Vietnam. Efa lasa sahady ny baolina ary amin'ny zareo STK, iza mahazo an'izany Rija? Daka be an'i Rija, voatohan'ny mpiandry tsato-kazon-dry zareo Vietnam. Efa lasa sahady ny baolina aty amin'i Rino, Rino irery ihany. Lasa daka be an'i Rino, voatohan'ny Tsilavo mpiandry tsato-kazon-dry zareo STK izany baolina izany. Voaka ho corner, contrôle Zizi, dia voatsirika an'i Rino. Rino rery. Dia ny dakan Rino tsara tarehy le daka ary dia voatohany tsy lavina ho corner zany baolina zany. Franc ho an-dry zareo STK. Iza nandaka baolina? Iza nandaka baolina ho an-dry zareo STK? Lasa dakana ao velona amin'i Zizi, Zizi daka be an'i Rija. Tsara, maty ny baolina namana. Maty ny Rija baolina. Ao ry zareo STK, mbola tsy nitoko zareo zareo Vietnam. Hafaliana tsy misy ohatr'izany ry zareo STK. Tsara tarehy mihitsy centrage ny andry iny. Naveriny Zizi mora foana ataon'i Rija. Reprise à la volée tsara tarehy ho an'i Rija. Ary dia maty. Efa lasa sady ny centre ho an-dry zareo Vietnam. Lasa iza? Zigalo, Zigalo, za mitarika baolina zany. Nefa dia nisy fanohanana tsy nety nataon'ny vodilaharan-dry zareo STK. Nisy tacle tsy nety. Karatra mavo ho an'i Eric. Karatra mavo ho an'i Eric. Ahoana? Penalty izany baolina izany. Penalty raha ny fahitana azy. Penalty ho an-dry zareo Vietnam. Lasa dakanjaka. Mafy sisa ny raisina. Raisina ny baolina sahala kianja zany. Ray ho an-dry zareo STK, ray kosa ho an-dry zareo Vietnam. Sahala zany baolina eto amin'ny kianja Manandriana. Iny le famerenana le sary. Ary dia saika azon'ny tsy lavo ihany fa zany hoe sisiny loatra le baolina. Hafaliana koa ny an-dry zareo Vietnam amin'izao fotoana izao. Misy maratra aty amin'ny sisiny aty, za maratra aty amin'ny sisiny aty zany. Rija ny tazantsika maratra aty amin'ny sisiny aty izany. Naninona nefa raha ny fahitana azy aty ivelany toa tsisy naninona mihitsy izy teo. Miala any Rambola mpitsabon-dry zareo STK angamba izy izany. Nahiliny daholo ny namany rehetra dia tsaboina ao aloha i Rija amin'izao fotoana izao. Tsaboina i Rija izany amin'izao fotoana izao. Ary maninona Rambola izany? Dia tamin'ny nitsabo azy ny namany eo koa i Andry amin'izao, aiza aiza ny dokotera? Tsy maintsy avoaka ary avelany ary aloha fa lany fotoana. Aty amin'ny minitra farafarany fidirana faharoantsika izao, efa lasa ny tosy ary amin'ny lohan'iza sy Galone fa dia aza vodilaharana zareo STK. Aty amin'ny Vietnam baolina izao. Daka fa ao Azizi. Centre tsara tarehy natao Zigalo isa lanja baolina. Lasa fanafihan-dry zareo Vietnam any amin'ny laharana fahavalo ambin'ny folo. Maty ny baolina ry namana. Maty ny baolina. Roa an'ny Vietnam, iray kosa ho an-dry zareo STC. Tsara tarehy mihitsy iny tolotra avy ary amin'ny ilany ankavanana iny. Ary dia mifarana ny laharana fahavalo ambin'ny folo ho an-dry zareo Vietnam. Maty ny baolina, mpitarika indray izao ny Vietnam. Ary efa tazantsika aty amin'ny sisiny aty i Rija. Efa sitrana. Izy tokoa manko no andry ankinan'ireto STK ireto. Vita ny lehilahy. Lasa ny lehilahy iza izany tazantsika. Mpandray tanana izy mirahalahy. Dia lasa centre. Tolotra tsara tarehy aty aloha aty. Iza mahazo baolina? Rija. Rija ihany. Rija daka be. Maty namana ny baolina. Maty ny baolina. Sahala. Roa zany baolina tamin'ny kianja Manandriana amin'izao fotoana izao. Tsara tarehy mihitsy iny dakan'i Rija iny. Ary dia faly dia faly tokoa ry zareo STK satria sahala roa baolina. Faly tsy mihoatra izany zareo STK. Tapitra ny baolina namana. Tapitra ny baolina. Araka ny fanapahan-kevitry ny mpitsara moa amin'izao lalao izao dia tonga dia miafara amin'ny fandakana ny tir au but ity lalao ity. Efa samy nandaka roa avy izao ny andaniny sy ny ankilany, izany hoe efatra sy efatra izany izao ny tarehimarika eny amin'ny solaitrabe. Elysée ho an-dry zareo Vietnam handaka ny penalty fahatelo. Maty ny baolina ravana, maty ny Elysée. Tsara tarehy mihitsy, saingy azon'ny mpiandry tsatokazy tara kely fotsiny lahatra tamin'io baolina io. Izany hoe izany tazantsika izany, miomankomana ny lehilahy. Lasa ny penalty, maty tsisy ny raisina. Lasa ny ankizy Ravolana tsisy ny mpanohana zareo TT amin'izao fotoana izao. Iza nangata ny baolina ho an-dry zareo Vietnam? Faly izany tazantsika izany. Lasa daka faly. Tsy maty ry havana dona tamin'ny tsivalam-by dia kivy ny lehilahy. Ihany izany tazantsika naka ny penalty izany. Lasa. Tsy maty ry havana. Tsy maty ny baolina. Dia ary anaty cyprès ary ny baolina. Tsy lasa izany Misy dimy zany zao ny baolina dimy ihany baolina dia efa lasa ny penalty an'i Njaka dia tsy maty. Tsy maty ravana. Azo ny lahatra sary tsara zany baolina zany. Tsy maty ny dakan'i Njaka teo. Lasa ny dakan'i Rija. Maty! Maty ny ravana baolina ary dia nivoaka ho mpandresy tokony amboara ry zareo STT amin'izao fotoana izao. Tsara tarehy mihitsy iny fin de tir an'i Rija iny ary dia tena tsy azon'ny lahatra mihitsy izany baolina izany. Iny ny amboara tsara tarehy izay natolotra Andriamatoa Ravelojaona ho an-dry zareo STT. Ary dia hafaliana no handraisan-dry zareo an'izany amboara izany. Faly ery zareo STK amin'izao fotoana izao. Tohizako hoe mihavana amin'izao fotoana izao dia tavaka amin'ny spectateur fa i Andry dia izany tanjantsika somary mitsitokatokana izany. Tsy fantatro hoe ndeha ho aiza, ndeha handry vary sa handry laoka. Lasa ny lehilahy. Mba henjana koa ry neny tany amin'ny terrain tany a! Nisy inona ary? Ny baolina tany. Fa naninona? Narary te kibo teny ambony terrain io ry neny a! Zany e! Narary kibo be tsy fantatro tampotampoka teo fotsiny, tangoatra teo aho, fanina mihitsy ary aho nony avy eo, tsy hitako intsony ny tany aman-danitra. Dia ahoana? Humm! Dia tena tsy. Ka zany mihitsy no nahagaga ahy teo. Fa nisy olona nahihiky mihitsy hoa nahavita an'izay zavatra izay. Zany? Rojo, iza no ahihinao nahavita an'izany Rojo? I Andry ka! Rojo a! I Andry zanaka ramatoa Razay ve? Ein! Olona mpiray fiangonana amintsika, olona mpiray ekipa aminy. Hahavita an'izany? Ity vavan-dry ity aloha sao dia ahitan-doza ry Rojo a! Ka izy ne nizara an'ilay yaourt tamin'ny mi-temps iny e! Sady izay ilay izy efa nisokatra. Zay sy i Andry anie Rojo ka tena mpinamana e! Mihinana manta sy masaka mihitsy. Zany anie. Za aloha ohatry ny tsy hanana eritreritra mihitsy hoe i Andry no hahavita an'izany e! Sa ahoana? Asa aloha fa dia Rojo moa milaza mahita an'izany fa za aloha dia tsy mba hametraka an'izany ao anatin'ny saiko mihitsy fa manahirana izany na ny fiaraha-monina ara sy ny eo amin'ny maha maha mpinamana anareo sy ny zavatra manodidina antsika. Mba avelao an-dry samirery any izany Rojo a! Manahirana be mihitsy izany a! Mody ô! Misy olona izany Rojo a! Jereo kely hoe. Mody ô! Tena ohatran'ny gaga ary Neny a! Iny anabavinao iny manahirana fa. Miandry io ry Neny a! Zay ary, zay zay. Ay, ampandrosoy izy Rojo a! Ampandrosoy izy Rojo a! Mandroso. Mody. Oay Andry! Mandroso i Andry a! Oay, manao daholo tompoko. Tsara misaotra. Ya, ah, azo mamangivangy zao fa eh, misaotra tompoko. Ay, ity le zavatra. Ity le zavatra. Mahery zalahy. Saika sahirana ihany tsika raha ohatra ka hoe tsy niezaka mafy tamin'le izy. Fa hono aho. Ahoana izay zandry? Efa tsy naninona ve se? Efa tsy dia maninona aloha e, kelikely fotsiny sisa dia miverina amin'ny Tanjako ihany angamba aloha raha sitrapon'Andriamanitra fa zay no angatahako mafy. Fa naninona ny teo e? Tampotampoka teo fotsiny aho tonga dia narary ny kiboko. Tonga dia ohatry nisy zavatra nanenjanenjana be teo dia iny tangoloko iny aho dia fanina. Tsy hitako intsony ny tany aman-danitra. Za efa notazomin-dRareo, efa nentin-dRareo, tsisy tsisy fantatro intsony izany. Grave be anie izany e. Fa zay teo ambony terrain teo sahirana. Fa lasa nalady niverina ise, lasan-dry zalahy io. Nefa jereo ity izy mahafinaritra. Tena nahafinaritra. Ah, tena nahafinaritra ka. Ka za mamangy ry neny e. Zay moa mpinamana zay ary manoloana zavatra an'ireny ny mila ampisehoana amin'ny maha mpinamana e. Ya ka tsy hitako izay tokony hoe mifampihavana fa tsy ohatran'ny tsy nandry mihitsy ny saiko. Hoe aleo aloha jerevako any fa sao dia sanatria maninona na ohatran'izany fa hitako tena tsy fanao mantsy ilay izy. Fa hono ahy e! Inona ny zavatra nataon'i Seny nahatonga an'i Seny tafaverina vetivety teny ambony terrain? Le nentin-drahalahy tany ambadika tany iny aho dia nomen-drahalahy vinaigre sy siramamy dia ohatry ny vetivety teo dia ohatry ny nahazo hery aho dia iny niverina niditra iny indray. Hay! Tena dada indray izany a! Tena sa- eny ambony terrain efa tena sahirana, efa tena sahirana satria zarana natombo kely. De kanjo le niverina se de iny nahita fahombiazana iny tsika. Fa zava-de arahabaina mihitsy aloha se fa tena nahafinaritra re tena nahafinaritra tena. Hum fa zao e, tsy afaka ny hijanona ela be fa ny andro efa hariva. Moa ny moto koa mijanona ary sao de sanatria misy mangalatra fa alohan'ny andanako a tsara tsika raha hivavaka. Ia, vavaka tsika aloha. Andriamanitra ô. Andriamanitra Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompo sy Mpamonjy anay Ianao. Io Rija Jesosy narary teny ambony terrain teo io ary dia mivavaka ho azy aho mba omenao fanasitranana feno ary dia misaotra anao noho ny amin'ny mbola ifankahitanay roalahy samy velon'aina tahaka izao dia mametraka azy eo am-pelatananao Tompo ô amin'ny anaranao Jesoa Kristy no anaovana izany vavaka izany Amen. Misaotra betsaka sy Misaotra indrindra i Andry a. Misaotra indrindra fa zao no tena maha-mpirahalahy tokoa ao amin'ny Tompo. Ee. Tsisy fisaorana fa tsy maintsy mifamangivangy raha mbola samy velon'aina. Dia tsofy rano aho handeha aloha. Misaotra. Eny e. Dia vita andraisana fotsiny. Ah! Mbola mitondra rano-bavaka ho anay, zava-dehibe aminay mihitsy izany. Tahin'Andriamanitra daholo. Veloma Rosa. Eny ary. Eo. Eo mandra-peo. Eny ary. Ya, ya. Zay ary ry neny. Tsika teo vao nieritreritra hoe hiandrina ny ratsy nefa iny ary izy tonga eo mivavaka ho antsika koa. Zay ny Saika nahita loza ty. Zay, hitan'iza ny resaky ny zokindry izany koa. Zay zao rojo tena rojo. Raha teo niteniteny mafy teo dia afa-baraka teo. Eny e, fa na izany ara mba mailomailo ihany. E! Rehefa izay moa ny tenin'i Riva dia aleo apetratsika amin'Andriamanitra izany e! Izay, apetratsika amin'Andriamanitra ny fiainantsika. Izy no tompon'ny fahefana. Fa dia misaotra ny Tompo aloha fa efa sitrana soamatsara ianao anaka fa tena mampitaintaina. Soa ihany aho fa tsy tany fa dia asa angambany, raharaha mihitsy. Tena henjana aloha e! Aa! Fa dia tena saika tsy azo tokoa ity coupe ity fa dia na dia azo aza ity moa dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra ihany ka. Ie, izay. Ataovy tsara ny fianaranao Rojo a! Ro efa akaiky ny fanadinana? Efa akaiky mihitsy izao izy. Dera hono manaraka dia esory ny kiraro. Ny bakiraro koa ve azafady e? Eny tompoko. Mandroso anao dia mipetrapetraha. Eny tompoko. Ny anton-dianao ary tompoko? Eny, tonga aty aminao ingahy Rabe a. Ary ny anton-dia moa tsy afenina ka misy olona tena ohatran'ny mahasorena mihitsy ao amin'ny tanàna ao. Hatrany am-piangonana, hatreny an-dalambe, ohatran'ny lery foana ny voalohany, dia ohatran'ny tsy mahazaka aho izany e. Ary za tena tsoriko aminao ingahy Rabe fa za olona manam-bola ka izay vola diadavinao androany omeko anao daholo fa ny zavatra angatahako dia tanteraho. Vola ve? Ka inona ary no tianao hanaovako azy? Zay indrindra. Karakarao izy. Ka misy sarin'izay olona izay ve any aminao any? Dray, zay mihitsy ingahy Rabe, andraso aloha. Ie, ty tompoko. Io le mihinam-bary io, manao kasikety. Io, ito, ty. Io le izy io. Ohatran'ny tena afa-baraka mihitsy aho amin'ny fiarahamonina dia mba karakarao izy. Amboariko tsara ianao raha vao voakarakara io. Lazao eto fa ny tonga eto ny joharilahinao dada. Mitady izay zavatra metimety izy kanefa tsy fantatra fa dia tonga eto izy. Inona no tokony ho atao azy? Masina ianao le dada ozy. Lazao ozy. Lazao ozy. Hum. Hafahafa ihany ity. Sarin'iza zao hitanao io? Sarin'olona ohatran'ny sola loha be. Hum. Sady ohatran'ny olona fantatro hono ingahy Rabe a. Hum. Gardien-n'le zalahy halako mihitsy io. Gardien-ny. Io no miambina vavahady eo zao, io. Ka inona no idiran'io amin'ilay zavatra atao eto sa misy hevitra avy any amin'ny arabe avy any? Voambarintsika izy. Iza? Ty eto amin'ny fitaratra ity ve? Hum. Le sola loha be io? Ka zao anie ry Ngarabe, le patron mihitsy no tiako ho vorihana fa tsy ity sola loha le gardien ity. K'nahoana no tianao amboarinao sa misy hevitra avy any aminao avy any? Ka le patron iny anie votom-pinoana be e! Fa nga rehefa hoe votom-pinoana dia tsy andarana zavatra ohatran'itony? Sarotra a! Hay dia karakarao ary fa matoky anao aho e! Karakarao. Ty zany a! Vakana tsy alairin-doza ity. Zavatra betsaka ny zavatra ataon'ity vakana ity. Ka tandremo tsara fa tsy azonao asorina eny amin'ny tananao mahitsiny ity. Ity ny zavatra tsy maintsy ho aperako eny aminao no ahavitantsika an'io zavatra io. Dray, mazava izany. Ie. Dia eo hoe ny tananao hoe azafady. Ka ho apetrako amin'ny tananao ankavananao ity. Tsy azonao asorina eny amin'ny tananao mahitsy iny. Na andro na alina. Fa eo ny ahafantaranao an'ny zavatra rehetra rehetra. Mazava tsara aminao izay zavatra afarako aminao izay? Enga Rabe a! Dia vitantsika ny raharaha. Afantohy ny tananao. Zao zany an. Ataovy izay azahoanao an. Tanan'le sola be. Tanan'le sola be. Fa ho hamariniko tsara eto ity tananao ity. Fa raha fa voarainao ny tanana iny, vita ny ady. Vita ho azy ny raharaha. Fa raha tsy vitanao zay, tsy tanteraka io na ho aiza ianao na ho aiza ianao. Hay dray, ataoko mihitsy, ataoko mihitsy. Zay zay fotsiny ve? Tandremo nefa ny hazo tanan'i Dadarabe. Zay le hafatra aza adino zay a. De azafady, avela fafana sa tsy fafana ny tanana Ah tsy fafana iny. Avela maina iny fotsiny e. Masina. Eny ary ingahy Rabe, Hanainga aho koa dia mba saika hanontany kely anao hoe ohatrinona le zavatra? Ny hasin-tanana atao hoe misimisy ihany. Iray alina ariary no amenao. Zay ny hasin-tanana. Raha zay zany foana ananako izany. Fa za kosa aloha dia miteny aminao fa raha fa tsy mety io a! Tsy manaiky aho. Fa raha mety io, mbola hanatitra zavatra be dia be aty aminao ako. Rehefa tsy mialaala eny aminao ireny zavatra ireny ka voarainao ny tanan'le sola tsy maintsy vita io rangaha ty a! Jerena aty raha ohatra misy ny tsy fahavitana. Karakaraintsika amin'izay indray ny ankoatran'izay. Ty, tsy iray alina ty. Aiza ty napetraka? Ataovy eto. Eny ary Ngalabe. Soralina tompoko. Mahazo mandray tanana sa tsy mahazo? Mahazo ka. Tadidio tsara ny zavatra atoroko anao zay a. Tsy miova, tsy miala iny a. Eny tompoko. Na matory ianao na mifoha dia zay foana iny. Eny tompoko. Miala tsiny aminao aho aloha Rarija fa jiolahy ty hono mitam-basy za dia tsy maintsy mikarakara vatana. Sady Andriamanitra rahateo tsy manampy izay tsy manampy ny tenany ko. Ahoana moa le fika amin'ity? Afafy kay, afafy. Any ianareo re razana. Tahio le zily e! Tahio le zily aty Antananarivo aty. Any nareo ry dada a! Any nareo ry dada Rakoto a! Tahio zahay aty. Aa, mety tsara ity. Safoina kely. Makany ary. Zay tsy vao zay. Miala tsiny aminao aho Rarija fa zavatra Andriamanitra. Aleo ho ato ihany ity. Tsy manampy izay tsy manampy ny tenany hono Andriamanitra. Zay. Masina. Ao zay ka. Andeha nga nareo zany? Ie, andeha fa zao an. Aha. Mety tsara ny trano. Raha misy mitady dia teneno izy hoe lasa nandeha namonjy fanasana any amin'ny La Marina izy hoe. Ie, aza matahotra ianao ka. Voarintsika tsara ity. Lasa mifanta marina. Za ty miasa rery eto. Aleo ampiana kely ty kotrano ty. Ah. Ah. Aiza ô? Aiza ô? Iza ary zany? Fahasalamana? Ah, tsara misaotra. Ah, inona vaovao? Mitady olona ato nga anao? Ndeha mitady olona mihitsy e. Hono a? Ia. Ianao indray nga no nandimby an'le gardien zareo tato? Ia, za mihitsy zao no miasa eto zao. Nankaiza le Rija? Rija? Ein. Aiz, tara kely ianao fa vao eo izy no lasa. Zany ve? Tena tara kely. Ianao zany nisolo an'i Rabekoto le teto taloha iny? Ie, za mihitsy. Ha, arahabaina rangahy aloha. Ie, fa sa- Adray. sa anao rangahy marina. Tena ma- ay, tena mahafinaritra. Ary ianao zany tena en forme tsara mihitsy a. Marina be. Za Ie. aloha zay mihitsy a. Ah. Mihitsy a. Ah. Ka zao e. Ie. Teneno fotsiny izy hoe nandalo teo hono ny andro e. I Andry? Ah, i Andry zanak'i Ramatoa Razay. I Andry zanak'i Ramatoa Razay. Ie, fa tsy nahatratra anao izy hoe ka miverina amin'ny manaraka. Amin'ny manaraka. Ya. Ireo zany tsy manondro fotoana hoe amin'izao fa dia amin'ny manaraka fotsiny. Mandalo fotsiny amin'ny manaraka, zay aloha. Eny ary e. Hatrizay. Ya, mankasitraka. Eny Raha ary. soa indrindra ary. Ya. Ya, Ya, ataoko tsara ary. lazaina ny hafatra e. Ie, ary tena mikotrana be mihitsy izy izany a. Mamanananina kely eo e. Eny ary e. Ie, mamelona vatana. Aleo averina fanintelony, mamerina intelo manana ny hanitra e. Ie. Ya, zay aloha lasa. Ya. Ya. Raha soa e. Ah. Eka. Manadala koa le zalahy reny ka. Tsisy ikotranana fa mandrebireby. Hay! Fa nanino ary le zily? Tena misy ratsy mahisy amin'ny tanàna ty. Misy maty ato ny androany. Misy maty ato ny androany.